Dia amin-kafaliana indray no antsoina ny tokantranonao ny fandaharana météo no arahanao amin'izao fotoana izao manolotra ny arahaba ho an'ny isam-baravarana tompokolahy sy tompokovavy. Dia ny alizay malefaka ary tsy marin-toerana indraindray no mandrafitra ny toetr'andro ny amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny fa ambany kosa ny tsindrin'ny atmosfera ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso faha 27 ny volana oktobra 2017 ary dia hisy indray ny orana malefaka amin'ny faritra Sambava sy Antalaha ary Analanjirofo iny. Ny amin'ny faritra Ambato Boeny sy ny amin'ny faritra Miandrivazo dia ahitana orana tandrifin-drahona malefaka. Hibaliaka be kosa Ingahibe Masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia andrahona na andrahona vintsy ny andro ny amin'iny faritra Sofia sy Boeny iny, mahazo ny faritra Analamanga sy ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra. Anorana tandrifin-drahona kosa ny andro ny any amin'ny faritra Ambanja. Anorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka manomboka amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia, ny faritra Boeny, Melaky, Menabe, ny atitany amin'ny faritra Atsimo Andrefana ary ny ilany andrefan'ny afovoan-tany iray manontolo, mahazo ny faritra Anosy sy Androhiny. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa na hibaliaka be ny masoandro. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no tombantombanana ao amin'ny rahampitso tontolo andro. Ho amin'ny rahampitso maraina izao ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany dia manodidina ny 14 hatramin'ny 18 degré celsius. Ny amin'ny faritry ny morontsiraka atsinanana sy andrefana iny dia eo anelanelan'ny 21 hatramin'ny 26 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia mananika hatramin'ny 37 degre ny maripana ambony indrindra izay hitantsika any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. 35 degre celsius kosa ny any amin'ny faritra sasany any amin'ny faritanin'i Mahajanga. Ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa 30 na 29 degre celsius. Dia raha hivoaka ivelan'i Gasikara ianao dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso ny any amin'ny faritr'i Bangkok sy ny faritr'i Paris. Hanorana malefaka any Nairobi sy La Réunion ary Seychelles. Hanorana tandrifin-drahona any Maurice. Hibaliaka be ny masoandro any Milan sy ny any amin'ny faritr'i Comores iny. Ho amin'ny rahampitso maraina kosa dia hiposaka amin'ny dimy ora sy 15 minitra ny masoandro ary hanomboka hody amin'ny dimy ora mahery 51 minitra. Dia izay sy izay tompoko lahy sy tompoko vavy no mety eo antsika ho an'ity alina ity manome fotoana anao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.